mitondra ny tetezamita amin'izao fotoana izao, izay ataoko hoe filoha par interim, satria mbola ao daholo raha ny lafiny lalàna ireo rafi-panjakana rehetra rehetra misy eto amin'ny firenena, izay napetraka ny lalàmpanorenana ny quatrième république. Ka noho izany dia interim araka ny voalazan'ny didy izay navoakan'ny hcc izany no zava-misy amin'izao fotoana izao. Tsy ady hevitra lalina amin'izany isika fa dia hitantsika fa dia ny olona tao anatiny no namboarina ary ny 90 isan-jaton'ny olona ao anatiny dia mbola ao tamin'ireo rafitra izay tena nanahirana ny Malagasy. Dia tsy inona izany fa ny Antenimieram-pirenena, ny Antenimierandoholona, ny hcc ary ny CENI izay nametraka olana foana teto amin'ny firenena ary nanahirana fa nitaraina foana ny vahoaka malagasy noho ny hetsika nataony, fihetsika izay nataon'ireo olona izay tao anatin'ireo rafitra ireo. Dikan'izany dia tsotra ny feteny ataonay, tsy mbola izao ny fanovana tompokolahy, tsy mbola izao ny fanovana tompokovavy. Noho izany, nisy ny fiantsoan'ny ffkm, dia nanambara ny tenako, ny tenako manokana, tsy amin'ny anaran'ny antoko akory, fa ny tenako dia tsy hanatrika izany noho ireo filazana mivoaka marobe tao anatin'ny Facebook fa nasaina tamin'izany koa ny filoha Andry Rajoelina nivady. Rehefa nojerena tokoa dia nivoaka tao hita ilay invitation. Miala tsiny amin'ny ffkm raha ohatra ka santoko izany invitation izany fa manana ato anatin'ny telefoniko izay misy fitombokasian'ny ffkm izay milaza hoe Andriamatoa Andry Rajoelina nivady. Manarak'izay dia ny olona izay niteny ary mbola nanamafy teo anatrehan'ny mpanao gazety fa nasaina Andriamatoa Andry Rajoelina dia mpiandraiki-draharaha. Olon-dehibe, olona manana maha izy azy ary mpisolovava no asany ao anatin'ny ffkm. Rehefa nahare ny fanambarana nataon'ny minisitry ny serasera izay izay nilaza fa sandoka ary tsy nisy fanambarana nataon'ny ffkm mihitsy fa nasaina ny filoha Andry Rajoelina mivady, Dia nalahelo izay satria olon'ny fiangonana koa. Mahatsiaro voatotohana izay noho ny izany fisian'ny zava-misy satria ny marina no resahana eto. Ny marina no resahana ary ny fanovana tsy maintsy miaraka amin'ny marina ary ny marina tsy maintsy miaraka amin'ny fanovana. Miala tsiny izay raha ohatra ka mpitondra tenin'ny governemanta milaza hoe tsy misy an'izany ary tsisy fikasana an'izany kanefa ny olona ao amin'ny ffkm mpiandraikitra-draharaha dia manamafy fa dia tena nanao an'izany izahay ary ny antony nanaovanay an'izany dia asainay daholo ny olon-drehetra am-pitiavana. Tsy haiko hoe iza no mandainga, iza no miteny ny marina fa dia anjarantsika ny mieritreritra amin'ny zavatra mitranga ohatr'izany fa tsy izaho mihitsy ny hahatonga antsika mankany amin'ny fanovana. Miarahaba e, tonga soa. Miarahaba ny mpihaino rehetra sy sy ny teknisiana rehetra koa. Araka ny efa niangamba kelikely mihoatra amin'ny zavatra nitranga tamin'ilay resabe momba ny concertation. Efa noteneniko teto ihany ilay izy an, tena manana olana be mihitsy izany an, ny fitondrana angalam-panjakana amin'izao fotoana izao an, amin'ny resaka serasera, izany hoe. Betsaka ny zavatra tokony nazavaina, betsaka tokony resahana dia tsy natao ilay izy, tsy napetraka ilay izy dia niafarany lasa pompier. Pompier izany ny ffkm amin'ny communication, pompier ny PRRM amin'ny communication. Lasa pompier daholo dia misehatra eny amin'ny tambajotra daholo ny olona rehetra rehetra manan-kolazaina. Vao miany sarotra ny toe-draharaha. Dia soso-kevitra mbola tanako ny hevitro hoe. Mila mametraka pool na communicant, communication, pool de communication henjana, tena henjana, misy mahay histoire ao, misy be dia be, tsy voatery journaliste mihitsy izany no mameno an'izany pool izany. Mila mahay politika ao, mila manan-traikefa ao, mila zokiolona ao, mila rehetrarehetra, fa io pool io manapaka hoe izao ny communication avoaka miankina amin'izay teti-panorona entin'ny fanjakana. Dia izay indray no niandohany fa dia misaotra ny Pierre, misaotra ny Top Radio. Mankasitraka anao. Mankasitraka anao nitondra izay soso-kevitra izay, izay tokoa mila fahaiza-manao sy. Fanatsarana bebe kokoa eo anatrehan'ny toe-javatra, izany hoe ohatrany lasa hoe mikorotandrotana sy mifamahofaho dia mila an'izay hoe matihanina izay mba hisiana oe raisina ary ny antso eo misy toromarika eo ny namana. Miarahaba. Miarahaba tompoko. Miarahaba e! Tonga soa. Allô? Eny tompoko. Miarahaba. Ya, somary miverina kely rangaha mahakasika an'le Mila Vonjy Philobert le mitonona ho mpanohitra. Ry zalahy reo ve ny manana récépissé mazava amin'ny maha mpanohatra azy no mahatonga azy miteny hoe mpanohatra an'io fitondrana io amin'izao fotoana sa dia misora-tena ho mpanohatra fotsiny? Raha araka ny lalàna mantsy dia tsy manara-dalàna izy raha izay. Misora-tena ho mpanohatra izay fotsiny. Ka efa misoratra mazava any amin'ny minisiteran'ny Asa-tany ve ireo? Fanontaniana iray izay. Faharoa, antoko politika inona no mampanohatra azy na vondrona politika inona? Ny Mapar satria raha ohatra ange antoko politika izany tokony mazava tsara hoe tgv izy. Mapar antoko politika. Raha ny fahalalako tsy antoko politika fa vondrona fotsiny io natao ho fandaniana an'i Andry Rajoelina tamin'ny fotoan'androny. Dikan'izay tsy manan-kery ny mampanohatra azy fa miteniteny foana fotsiny izy. Ny concertation nationale tokony tsy ilana mpanohitra fa ilaina olona madio na mapar ary izy ka madio. Na tonga ao ary izy hevitra ny ilaina tsy maninona raha hevitra izay fa raha ohatra kosa izy mapara maloto voasaringoringotra amin'ny zavatra maro samihafa tonga dia esoriny eo am-baravarana tsy ampidiriny. Misaotra tompoko. Hevitra avokoa izany. Ary azo raisina tsara. Mahatsapa ho manana adidy aman'andraikitra ny olom-pirenena eo anatrehan'ilay zava-misy. Zava-dehibe ny fanehoan-kevitra sy ny fanairana maro samihafa. Ao, raisina ary ny antso satria efa misy mandodom-baravarana hoy ny namana. Ao, eny tompoko ô! Miarahaba ô! Miarahaba tompoko radio. Miarahaba Salama e! Miarahaba tompoko. Miarahaba ô! Efa tafiditra miarahaba eh. Ah, arahabaina daholo ny mpihaino top radio rehetra. Ah, ny ahy zany ny hevitro zany ah, maika loatra zany le concertation nationale io. Ah, iny tsy haiko hoe iza no tena manome hodin'akondro amin'ny président mamaika an'io fa ny zava-dehibe amin'ny vahoaka aloha zany zao dia le hoe fanovana. Dia le fanovana zany zany tokony miainga avy any amin'ny ministera sy na any amin'ny EPIC sy ny sampana rehetra eto. Miova daholo zany DG miakatra. Zao be dia be ny DG mbola be style mainty eo tsy novaina tsy natao inona. Nefa ireny an, tsarovy tsara fa matoa ireny tafapetraka tao amin'ny place-ny an, dia i Andry Rajoelina ny mi-proposer an'ireny. Dia Ravatomanga mi-dispose. Donc zany ny olona miakatra eo miakatra tsy maintsy mivavaka tamin'i Andry Rajoelina sy Ravatomanga daholo ka mihira miala. Tsotra zany, ao anatin'ny 2 mois tokony zay aloha mission fa tsy maika amin'io concertation io. Maika loatra io. Amin'izay hitan'ny vahoaka le nitolona hoe niova marina. Zay vao vonona ny olona hanao an'io amin'izay. Fa sao mbola be da be ny be zay mizesta hoe zay nge efa niova e. Zay nge efa aminany mba mamatsy vola gauche droite an'ilay ve tazomina. Zay zany ny ahy zany mba hevitro. Malahelo amin'ny président Michael mahitsy aho. Zay misy manome pot de banane anazy eo. Misaotra tompoko. Henjana izany. Zay fomba fijery avokoa ireny Hoe an. maika. Eo dia mety misy zavatra Fa fotsiny ry Toky hoe alohan'ny hirosoana amin'ny fanovana ve tsy tokony hisy ilay fikaonan-doha ve sa hoe ny aoriana raha izay hevitra izay olona izay no hoe ho resahana? Ny anahy zao raha ohatranà dia mokon-doha no ilaina, ny kokoatra loha fa ny fikaonan-doha zany iny nge marina zany e, satria ny hevitra avy any amin'ny rehetra nge no avoitra Ka zay mantsy tsy afaka hanova tsika aloha raha tsy voaray daholo ny hevitra sy ny hetahetan'ny rehetra dia ahoana moa ny ahafahana hoe mitondra fanovana raha tsy misy hevitra avy any amin'ny vahoaka? Ny mpitondra ihany koa efa nanetry tena hoe ahitsio aho, atoroy aho amin'izay zavatra mety tsy mety ataoko. Andao aloha ho raisintsika ity antso ity sao dia mahavaly an'izay ihany koa. Miarahaba tompoko ô! Miarahaba tompoko ô! Salama e! Tonga soa! Miarahaba anareo Andriamatoa, miarahaba ny Malagasy teny rehetra. Ndao a! Voalohany izao dia hoe resaky conférence any EMCG iny. Ny izy an, ataoko ohatran'ny hoe matoa ny olona tsy tonga tamin'ny zavatra fanokafana tamin'ireny, misy antony. Ny antony aloha anankiray dia resaka hoe le olona nasaina ho tonga mihitsy an, tsy vonona satria le zavatra ho resahana tsy masaka ara-poto-kevitra aloha. Le foto-kevitra hitsanganana tsy mbola mazava mais le conférence alefa ihany. Zany hoe dikan'izany zany le zavatra tokony dinihana sy tapahana tena mbola manjavozavo ny tena marina. Ny olona nasaina koa olona tsy olona tokony hifampidinika sy olona zavatra mba hoe miatrika an'le tokona miatrika an'le zavatra miseho. Zay zany anakiray. De anakiray koa ny olona le vahoaka malagasy mihitsy no tokony ho tairina amin'ny zavatra ohatran'io. Da araka ny tokony izy misy toerana misy tadidiko izy hoe atomboka any amin'ny fokontany le izy. Raha matomboka any fokontany tokony misy zavatra mipetrapetraka zany alohan'ny hanombohana an'le conférence aloha e. Raha misy fanombohana aloha tokony mipetraka hoe zao zany lahika sy zavatra ho atao mandritra an'le conférence mandritra ny enim-bolana. Zay zany tokony ho apetraka. Fa fahatelo, resaka an'le conférence ihany, ny tokony ho jerena zany hoe hatraiza ka hatraiza ny zavatra ho atao, inona ny zavatra tena ilaina. De tena hoe ampidirina daholo mihitsy ny olona rehetra rehetra zany, zay zany tena hamafisiko le hoe fampanana anjara ny be sy ny maro. Efa eo hatramin'izay. Apetraka mihitsy ny tsara tena atao hoe ny isaky ny ohatra hoe ao anatin'ny resaka fitaterana zao de momba fitaterana mihitsy no resahana. Ilaina indray resaka hoe resaka ara-bola. Mipetraka ara-tsokajy ohatran'izay mipetraka le conférence satria maro dia maro le zavatra olana mipetraka ato anatin'ity firenentsika ity ka tokony apetraka zany zay hoe ataovy ara-tsokajy mihitsy fa tsy voatery fotsiny hoe isam-paritra hoe any any fa raha vao mbola tsy vanona eo foana ny olana mipetraka daholo zany. Zay ny fanehoan-keviny. Ao raisina ny azy ary efa misy manonona ankasitrahana zay fanehoan-kevitra zay, tena hoe zava-dehibe. Miarahaba. Tapaka. Mbola tsisy nantsivonina hozy izy ny tompon'andraikitra moa zany. Anisan'ny hoe vaovao mivoaka ato amin'ny pejy ny 102 teboka 8 ihany koa amin'ny tambazotran-tserasera ny hoe misy ny fanadihadiana atao ny parlemanta frantsay mikasika ny fialana an-tsokosoko nataon'ny filoha Andry Rajoelina teo aloha, niala tao amin'ny Sainte Marie nakany amin'ny nosy La Réunion. Ho avy eto hoe ho avy eto Madagasikara zany ny solombavambahoaka frantsay i Sabrina Sebali, ho avy hanao an'izay fanadihadiana sy hoe famakafakana zay hoe inona tokoa no tena zavatra nisy marina. De ho endrasantsika zany ry Toky Rafalimanana sy Dany ry Sam mitohy an'izay hoe manaona sy manaona, satria anisan'izany zao de efa hoe ilaina ihany koa mahazo valiny mahafa-po avy amin'izany. Efa misy antso tafiditra de lao raisina. Miarahaba. Miarahaba e. Salama tompoko. Eo. Tonga soa, miarahaba. E. Salama e. Allô. Efa tafiditra ianao, miarahaba, afaka miteny avy hatrany. Ia. Hitanareo moa ny olona taloha tamin'ny tarantsika sy ny taloha misy padesma. Fantatrinareo moa zany padesma? Ao mbola misy padesmo. Fa n'inon'inona ho ataontsika eo raha mbola misy padesmo, aza manantena n'inon'inona eo. Fa fihetsiketsika koa nge fikaraman'ny mpanao politika e. Mahay makasa izy dia mahay makaroa, dia vola mitambana izy ary mivenjana taraiky eo izy manankarena, ohatrohatran'izay izy. Zavatra porofo efa nanomboka tamin'ny hetsika fotsy ireny dia efa tazana porofo. Niala tany an'le hitanao le député tsy nety nanao sonia tetsy Soavaly teo, tsy nety nanao izy tamin'le fifidianana ben'ny tanàna. Eritrereto fa ny filohana tokony ho zao mandrotsaka an'le ben'ny tanàna dia toa mpitatafika izy. Efa avy eo ianao mandrotsaka amin'ny vadinao indray. Dia tamin'le tolona teo amin'ny 25 septembre teo, nisy anankiray niteny hoe amin'ny 5 hariva vao manomboka ilay fihaonana ao Ambohijatovo. Nareo mpanao gazety fantaro tsara hoe iza no nanao an'izay fitenenana izay. Mbola malaza be izy izao a. Tsy dia diniho an'izay fa ireo olona teneniko anankitelo ireo malaza be. Inona no antenenareo an'izay? Aza manantena n'inon'inona fa manaova ny tsara fotsiny a. Ny an'le premier ministre tamin'ny andron'ny deuxième république samy mandeha samy mitady. Fa tsy mpanao politika gasy tady eo. Samy mandeha samy mitady ein, manatiny daholo zany mbola ao raha mbola ao. Fanamarihana politika iny a, fomba fijery hafa anankiray ihany koa manodidina ny raharaham-pirenena, ny rehetra no afaka mandinika sy mamakafaka hoe manahoana sy manahoana tokoa ny fipetrak'ireny zavatra ireny. Ao raisina ny antso manaraka. Miarahaba tompoko. Allô, miverina kely a. Marina mihitsy le olona teo hoe iny fanokafana le fivavahana tsy maninona, mahazo tonga atao daholo na rivonanto tsy mahare fosa. Fa amin'ity kosa rehefa atao le dinika, raha olona iray ve no namena dia ekeko hoe nahazo fanasana Andriamatoa Andry Rajoelina. Fa raha mahazo fanasana amin'ny mariazy ve ka amin'ny anarana izy mivady ny monsieur le Maison Police Flogger? Dia hoentinao mbamin'ny akoho mikotrika mankany amin'ilay fanasana. Ohatran'ny tsy mety izany an! Nareo mianakavy ve no any amin'ilay fanasana daholo nefa olona roa voasoratra ao? Tokony izay mihitsy ilay izy e! Vohay eny amin'ny varavaran'ny entana fa hoe ianao fa tsy mahalala fomba. Dia ny olona mandeha midinika eo koa tokony ny olona mba olona vodiolon-kendry izany fiarahana midinika izany e! Fiarahana midinika aho eto an! Fa tsy fampihavanam-pirenena aloha. Fiarahana midinika hitondrana ny tondro anaovana tondrozotra. Mba ho olon-kendry, mba ho olona tsy mikarika tsy mitarika casserole fa tsy olona avy nangalatra ary nandeha ho entina tsentsena miaraha midinika eo. Iza ny olona hifampidinika zany? Tsika anie omaly variana fa nisy olona nivoaka anie, Andriamatoa mpanao politika Patrick Raharimanana zao nivoaka satria tsy tiany le izy hoe olona namono olona avy eo izy niarahako midinika. Zay le izy, marina ny azy. Fa io tokony, io rôle anakiray tokony tsy nihazakazahana ihany. Fa nafenihana taty amin'ny fototra, ny olona mahalala ny ny toe-batan'ny toe-piainan'ny olona anie olona avy any amin'ny fokontany e! Tokony alefa avy any amin'ny fokontany marina izay nampiakarina izy io an, any no itondrana an'ilay olona mba olona tsy ho mpitarika casserole. Fa raha io no alefa amin'izay, marina mafy hoe raha contre nangala-bato ireo, olona nangala-bato ve dia alefa mankany député amin'ny firaisana vao hoe fahefatra sa fahafiry ilay ilay anankiray iny iny ve nangala-bato dia andeha ho any ho iarahan'ny olona midinika any. Tsy mety izany. Fa zay ilay izy hoe mbola tsy tara izao a, alefaso mba mba hendraso amin'ny vavahady aloha le olona hoe roa nareo mivoasa dia roa. Zay ilay izy. Zay indray angamba no tiako tenenina eto tompoko.